andremonareo indranga inona hoe voatifitry mibalaka ohatrao teto amin'ny vavany iny zao a de inona inona zao de nitondra inona zao le izy nanao sakrifisa nanao sorona ny tenany fotsiny fa tsy nitondra na inona na inona kory zay tsy mananganada zay tsy anongam-panjakana fa zay ahmaly marary zay avanay nambo tsy miatra amin'ny tenanay fa iny fa namany miatra aminay ko babanareo natao karaha iny asakarako rehefa mahita polisy mitifitra boporta vavan'olo tsy zany nampianarina antsika zany folo arylahy avahana manokana nareo maramila manaovinareo ezaka manokana araka ny antso teo andaminana ny firenena. Ho antsika izay mpanaraka toedraram-pirenena, mampametra-panontaniana ny fihetsika mpitandro filaminana tato ato izay rombodrombotra mangetaheta mafy ny andatsadra foana isaky ny misy hetsika izay ataon'ny vondron'ny kandida mitaky fifidianana madio. Mba ohatrany ahoana marina ny baiko azon'ireto mpitandro filaminana ireto mikendry ny andatsadra foana isaky ny misy hetsika? Mba iza loatra ny mpanome baiko azy ireo amin'nyreto fihetsika tsy voahevitra ireto? Atreto aloha tsy voavalintsika zany fanontaniana izany, fa ny zavatra mazava atreto dia ny mpanome baiko eny an-toerana isaky ny misy fihetsiketsehana dia ireto olona ireto: Colonel Tojo, Rawil John sy ireo izay miara-dia aminy. Mampalahelo ny zavatra nitranga nandritra ny hetsika fotsy izay natao farany teo iny. Ny sambatra solombavam-bahoaka izay mbola anatin'ny fotoam-piasana ny mpitandro filaminana, fantatra izy ireo tsara tsy azo atao ny misy sambatra solombavam-bahoaka raha ohatra ka mbola anatin'ny fotoam-piasana izy. Niniana ataon'izy ireo zany mba hanaporofona fa tsy misy olo afaka manasa azy izy ireo. Ankoatr'izay, ny tena mahaotsa ny fony vahoaka malagasy ary nahatezitra ny vahoaka malagasy ny fihetsika nataon'ny mpitandro filaminana tamin'n'ity raim-pianakaviana ity. Toy izao amin'izao sary izao ny zava-nisy tamin'ny larobia lasa teo: raha vao raikitra ny sakoroka te tsy mahamasina, niparitaka daholo ny vahoaka. Iny andeha hitsoaka iny ity raim-pianakaviana ity no nitazominy ity mpitandro filaminana anankiray ity, ary iny anankiray kosa no nitifitra azy teo amin'ny vavany. Mba harariny ve izao? Vokatr'izay, goka tanteraka ny takolaka ity raim-pianakaviana ity. Mampalahelo, tena mampalahelo ny zava-nisy. Manoloana izany rehetra izany, tsy nahinoana feo na dia indray mandeha aza ireo tompona andraikim-panjakana ambony hoe manameloka ireny fihetsika feno abibiana amin'ny fomba tsy ara-dalàna ireny. Tsy nahinoana feo ny sekretera-panjakana miandidin'ny zandarimerim-pirenena Jeneraly Serge Gilet. Tsy nahinoana feo ireo tompona andraikim-panjakana maro samihafa. Tsy nahinoana feo ihany koa ny filoha teo aloha Andry Nirina Rajoelina sy ireo mpiara-dia aminy, ankoatra ireto olona anankiroa ireto. Naneho ny heviny manokana ny ministra teo aloha Lalatiana Rakotondrazafy manoloana ny hetsika fotsy izay natao teny Mahamasina. Raha naminy manokana dia tsy manameloka ny hetsika izay nataon'ny mpitandro filaminana satria légitime défense no nataon'izy ireo. Niaro ny tena ny mpitandro filaminana ka natonga azy ny sambotra ilay olona dia nitifiriny tamin'ny vavany. Ankoatr'izay, ity ministra teo aloha ity mahasamilaza fa ireny raha latsaka nandritra ny hetsika fotsy ireny dia tsy misy dikany, tsy mitondra soa ny firenena. Ny vondron'ny kandida ankehitriny dia mitady raha latsaka mba hampahomby ny tolona. Nda hoe nohontsika ny fanehoan-kevin'ny mahakasika izany. Zany hoe tsy fihetsiketsehana pasifika fa izay le ny mahatonga amin'ny teny mitady sorona tompiry zany ireo olona ireo, mitady olona maratra, mitady olona maty a ijustifiena an'izay fanaovana tetezamita izay hoe dinika an-databatra boribory. Ka zay ny any isariako ny sain'ny olona rehetra meno antsika eto androany: tandremonareo indrangaha iny hoe voatifitry mibalaka ohatrao teto amin'ny vavany iny zao a de inona inona zao de nitondra inona zao le izy nanao sakrifisa nanao sorona ny tenany fotsiny fa tsy nitondra na inona na inona kory. Mifanohitra amin'izay tanteraka ny fanehoan-kevitry mpanakanto mamibe manoloana ny herisetra abibiana izay nataon'ny mpitandro filaminana tamin'ny alarobia lasa teo iny. Ho an'ity mpanakanto ity dia manameloka tanteraka ny abibiana izay nataon'ny mpitandro filaminana, fa izy kosa dia mifantoka kokoa any amin'ny vahaolana. Raha vao hita fa manao abibiana ny mpitandro filaminana, mamono, mandratra ny vahoaka,
ny vahaolana dia tsy misy ankoatra ny hoe mamaly ny herisitra izay ataon'izy ireo. Satria raha tsy mamaly isika hoy ity mpanakanto ity dia araroti'ireo mpitandro filaminana ireo. Ny tena mampalahelo dia izao, raha maharatra isika vahoaka dia avantsika ihany no sahirana miala vola am-paosy. Ireo mpitandro filaminana ireo tsy misy nahariary aza omeny ireo maharatra mafy na fialantsiny ara tsy ataon'izy ireo. Eto kosa no tsipihany mazava fa tsy fanonganam-panjakana ny tanjona amin'ilay hoe amaly mpitandro filaminana fa fiarovan-tena. Zay tsy manangana dia zay tsy hanongam-panjakana fa zay amaly marary zay avanay na mbo tsy miatra amin'ny tenanay fa iny fa namany miatra aminay. Hainareo tsara moa olo maratraratra anareo any misy avanay ilay misy valinaynay ilayne dia zay mangina foana taraina aminay aty ajay ny miala volam-paosy miantoka fanafodin' zareo koa babanareo atao karaha ny asa karakory. Io tsisy an'izany hoe zay efa miaramila zandarina zany dia manao zay tiany ataony mitofotsika io fa fanadasan'ny zandarina zany hafa mihitsy. Tsy haiko nareo na tsy ny anareo donc tsy haiko tsy nandalo examen aminazy io na tsy nandalo formation. Tsy hainareo mila miverina mianatra anareo zandaro sasany vitsy anisareo nareo tsara maro nareo mety 2% fô amin'izany nareo verina mianatra inona ny tena mission ny zandarmerie ka zay io zay mialatsiny anay ulti marto manko ny anay tsy haiko zay fandraisanareo azy hoe anongam-panja zay tsy anongam-panjakana zany fa raha fanjakanareo miroda anany zay ty miaro tenanay mamaly zay marary mazo anay dia fanjakananareo miroda anareo fitondranareo dia efa zay fanarahanareo fa anareo any zay miafehanareo zay tsy miraran' zany zaranay aza zanyko miroda anany anareo fa zay tsy andodana anareo mihitsy zay hamaly eky hamaly zay ke zay. Mbola manamafy zany resaka izany ihany ity mpanakanto ity. Tsy pihany mazava tsara fa ireny mpitandro filaminana ireny dia ohatrany hoe mandray ny vahoaka mandeha ampilaminana ary ampahendrena ho fahavalony. Tsy fantatra hatreto hoe noho ny tsy fahaizana ve sa noho ny tsy fampian'ny formation avy amin'ny lehiben'izy ireo. Ireo mpitandro filaminana hitatsika miala tsy mihitsy zany teneto fa sady alefako ultimatoma. Ultimatoma tsy haiko na mety na tsy mety zany fa aminakahy zany mety satria efa trop satria efa tsy mitandro filaminana laho reto fa tena fa mamono tsikara igny atao io ny misy mesure raisina ia surtout ny zandaro ato fa maloto mihitsy ary maro namanay zandaro mambadika ny tena aminay miresaka aminay menatra zay aminazy minay ty fa baiko respect aminay zaka ambony dia zay mangina ia io vitsy anisa vitsy ireo io vitsy ireo manao marobe ny zandaro tsy mankasitraka an'izy io ka tsika aza mitsalasala tsika hitsangana atsika maly tsy hainareo mila miverina mianatra anareo zandaro sasany vitsy anisareo nareo tsara maro nareo mety 2% fô amin'izany nareo verina mianatra inona ny tena mission ny zandarmerie missionareo nareo zay anareo zany voalohany miaro olo ndraiky fananany ia nareo tsy miaro olo ndraiky fa mamono olo tianareo mangalabaraka namanareo satria marobe namanay zandaro any ia mianatsy mihitsy fa zandaro voatonotonona raha zany hainareo mihitsy hainareo zany manenitra zany manino manao mba manao karaha namanareo sasany. Mbola manamafy zany resaka tolona zany ity mpanakanto ity miantso ny vondron'ny kolektif de kandida izy mba andray andraikitra mba aoka izay ny hetsika ampilaminana rehefa miakatra ny maripana. Ankoatr'izay mangataka amin'ny vondron'ny kandida mba hampiasa vola anohanana ireo mpitolona ho anytanindrazana ohatra hoe vidianana rano vidianana fitaovana maro samihafa izay ilaina mandritra ny tolona izay atao. Biby tsisy lohany tsy mandeha anareo président anareo filohan'ny kandida anareo anse kandida kolektif ireo ia mitsangana am'izay anareo manaova cotisation tsy vola eky tsy anananareo ia atsika tsy voavidim-bola tsy voavidim-bola tsara zany fa tsika koa mila miaraka amin'ny voavidim-bola koa ia atsika mila miaraka any ambadika any misy olo vonina voavidim-bola na zay ty koa mety voavidim-bola vatagnanay fagnainay fa tsy voavidim-bola tsika zany maraha samby afatsika amin'ireo ambadika ry ireo ry voavidim-bola fagnahin'ireo voavidim-bola vatandreo jiaby ndraiky jerindreo voavidim-bola ny antsika fagnahintsika tsy voavidim-bola fa vatatsika ndraiky tsy maintsy hiatoana vola satria izy ety. Ankoatr'izay nanehonevin'ny manokana ihany koa solombavam-bahoaka Rosy manoloana ny toedrarama maivay ankehitriny manameloka tanteraka ny hetsika izay nataon'ny zandary sy pôlisy tetsy mahamasina izay nitifitra ray mpianakaviana tamin'ny vavany. Ny fahitany ity solombavam-bahoaka ity ny zava-misy dia zao ireny mpitandro filaminana mahery sitry ireny dia niankabetsahany dia mbola tanora daholy ka eto dia manao antsoavy ny solombavam-bahoaka Rosy ho an'ireo
Raymandrine sy Rezokiola izay mpitaiza ireo tanora mahery sitra ireo, izay mpitaiza ireo zandary mbola tanora ireo. Raha itsy dia miantso ny foloalinda izy mba handray andraikitra ikondoa andamina ny firenena, dia n'izy mbola mora lamina. Mietraketraka sy mampiseho sandry merci amin'ny jiro ny zandarma nafarana ny enjana indrindra hoery aloha ampitahotra ny olona, fanampitahotra tandroa izy iny, fanampitahotra ny teto amin'ny bakarte izy fandroa. Faharoa, betsaka ny zandarma tanora na ny polisy tanora no mietraketraka fa tsy mitandro ny filaminana. Avatra nataoko, voalohany miantso antsika zoky be rehetra mitondra tanora sy mpitaiza tanora eto amin'ny tanàna iona faran'izay aingana. Za tsy teny, za miasa tato satria za sady tsy any miatsa ny tsy any roa za eo ampivoany. Rehefa mahita polisy mitifitra bouporta vavan'olo, tsy zany nampianarina antsika zany. Raha mahitsika mianakavy a, conflit de génération zavatra misy eny toerana, tanora kely daholo na le polisy na le zandarma de manao rambo tandro ny filaminana nareo tompoka fa tsy mpirombo mandeha iady. Saika nitovitovy tamin'izany ihany ny resaka izay nataony kandida Hajo Andrianarivelo rehefa niresaka tamin'ny mpanao gazety izany. Miantso ny foloalinda mba handray andraikitra andamina ny tany sy ny firenena, satria ny vahoaka dia mbola mametraka foana, ny tafika dia tandroka aro ny vozona. Miaro ny vahoaka sy ny fananana, miaro ny fiandrianam-pirenena. Foloalinda avahana manokana nareo maramila, satria nareo maramila ne ny tena tandroka aro ny vozona. Manaovinareo ezaka manokana araka ny antso teo andaminana ny firenena. Fa nareo tsy force de répression fa mbany vahoaka ianareo, tsy mpanao maintien de l'ordre ianareo fa miaro ny fiandrianam-pirenena. Mino fa mino fa eninareo miaramila izay antso nataon'ny olona teo izay mba hitsoboanareo andamina ny firenena. Raha ivirina ny ratra mafy izay nahazo an'ny raim-pianakaviana tetsy mahamasina iny, anisan'ny nahafinaritra ny fihetsika izay nataon'ny collectif des candidats, nidina ifotony nijera nikaiky ity raim-pianakaviana naratra mafy vokatry ny fitakiana fifidianana madio sy fampanaran-dalàna eto amintsika. Araka hitantsika omisary io dia tonga niditra tao an-tranon'ity raim-pianakaviana ity ny filoham-pirenena teo aloha sy ireo izay niara-dia taminy, solotenany collectif des candidats. Tsy vitany hoe nitsidika ny tokantranon'ity raim-pianakaviana ity izy ireo, fa nanome fisaorana an'ity mahery fon'ny firenena ity izy ireo, nampahery ary nanome fanampiana mba hosolon'ny ranom-boankazo mba hahatonga azy ahery ary hiverina amin'ny fahasalamana toy ny teo aloha. Sotra an'Andriamanitra voalohany satria tsy matofomanaina na dia ao anatin'ny fanaitainana sy faharatrana aza izay le hoe raha mbola eo ny aina dia mbola zava-dehibe, na dia ao anatin'izao zavatra sarotra zao ary dia tiana ihany ny milaza fa de modely ianao. Hitanay misy za ngeh teo amin'ny tômôbila teo, nahitanay hitanao amin'le akanjo nao sy ohatran'izany ary dia tazana mihitsy le herisetra zay nanaovandry zalahinao teo a, ary matsiravo nyireny zavatra ireny. Efa eninay ny teninao ankeo niaraka tamin'ny zalahy depute hoe manam-paranaka sa ny zanaka nge nanaovana an'izao zavatra izao hoe, ary dia isaoranay ianao amin'izany teny izany a, satria sady mampahery anay a no mijory eo anolohan'ny taranaka koa ianao a amin'izany zavatra izany, ka dia tena izany ny mpitolony raha jerena, ka dia mirary ny sosiny tsara tompoko a, mirary fahasitranana aingana dia aingana mihitsy zahay, ary eo moa zahay a dia manolotra ihany koa izany a solondranom-boankazo e sy eto ampamaranina dia zao hita miariary fa tena romotra liandra ny mpitandro filaminana ankehitriny. Tsy fantatra hatreto ohatrany ahoana marina ny baiko azon'izy ireo, ohatrany ahoana marina ny fampandriana fahalemana izay kasain'izy ireo. Eto kosa dia mahasamilaza fa
mampametra-panontaniana ihany ny fanehoan-kevitry ministra teo aloha Lalatiana Rakotondrazafy. Tsy nisy fomangoraka tamin'iray mpianakaviana izay goka vokatry ny tifitra izay nataony mpitandro filaminana. Ety amin'ny farany, amafisina indray mandeha ny antsoavy izay nataony kandida Ajo Andrenenarivelo sy solombavam-bahoaka Rosy miantso ny foloalinda mba hampandry ny filaminana, miantso ny foloalinda mba hijoro ho tandroka ary ny vozona ho an'ny Malagasy. Ny fijoroana izy ireo avy tana manova zavatra amin'ny hoavin'ny Madagasikara malalantsika ity. Izahay eto amin'ny chaîne sy page Facebook Roatelo dia mirary fahasalamana ho an'ireo izay naratra mafy nandritra niny hetsika fotsiny. Ary izay ihany koa ny mamarana ny videontsika androany, azadino misabone sy manisy jaiman'ny videontsika amin'ny manaraka indray.